5G Bethelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Université PEF, parcours études et formations, département formation en ligne. Université PEF, Malouchaoano ni Fampalalam Vaovao. Université PEF, l'excellence à portée de main. Atombotra ny fitoam-pitsarana ny Romivos Andrianarsoa taleny kabinetra teo aloha teo anivon'ny fiadidian'ny Repoblika sy ilay teratany vahiny mpiara-miasa aminy. Roa andro dia higadona io fitoam-pitsarana any Londra io raha tsy misy ny fiovany. Aorian'ny 27 ora anakoako manerana tany indray Madagasikara amin'ny tirarano kolokolo ny mahavoasaringotra olona ambony eto amin'ny firenena ity. Famonoana omby dia anisan'ny fomban-drazana tsy maintsy ataon'ny boky tsy mety na amin'ny kafaliana na amin'ny karatsina na ihany koa mialohan'ny fangatahana izay atao. Isan'izany ohatra ny fanaovana zoro amin'ny zavatra ataon'ny fianakaviana. Miatra ny lalàna ho an'ireo mizaka ny zoam-pirenena hafa ho an'ireo kandida ho filoham-pirenena ao Senegal. Entitra amin'ny fanaraha-maso izany ireo rafi-pitsarana any an-toerana. Vokany natao garde vue ny kandida Rosa Wardini taorian'ny fanadihadiana izay natao azy ny famitana tamin'ireo antota taratasy nataony. Araka izany, miatra amin'ny rehetra ny lalàna ny Senegal amin'izay fifidianana filoham-pirenena izay. Alahady faha-efatra ny volana Febroary 2024 ankafaleny indray tompo-kilasy tompo-vavy notsidiko ny tokantrano aminy ity alahady alina ity tonga soeto amin'ny fampalalam-baovao ny Kolo TV asaiko ampananjana ianao anaraka ireo vaovao nisongadina hatramin'ny farany ny matoan-dahatsoratra avy hatrany ary no isantarantsika izany. Atombotra ny fitoam-pitsarana ny Romivos Andrianarsoa tale kabinetra teo alohany teo anivon'ny fiadidian'ny Repoblika sy ny mpiara-miasa amin'ny teratany vahiny iray roa andro dia higadina ny fitoam-pitsarana any Londra io raha tsy misy ny fiovana aorian'ny 27 ora araka izany. Anakoako maneran-tany indray i Madagasikara amin'ny tirara kolikoly avy lenta mahavoasaringotra olona ambony eto amin'ny firenena ity. Matoan-dahatsoratra io nasaina. Ny 9 febroary izao no daty voatondro ho fitoam-pitsarana any Londra ilay raharaham-pitsarana goavana mahavoasaringotra ny Romivos Andrianarsoa. Taleny kabinetra teo aloha teo anivon'ny fiadidianany Repoblika sy i Philippe Tubeto izay olona akaiky mpiara-miasa aminy. Romivos Andrianarsoa izay voasambotra tany Londra ny 10 aogositra 2024 migadra ny antoerana ary efa niatrika fa mitorana maro saingy tsy mbola ny haiko ho isan'ireo mpiray tsikombakomba na tompon'antoka amin'ny tirara fitadiavana tombotsoa manokana fangataham-bola tamin'ilay orinasa britanika mpitandraka arenakibon'ny tany izay mifilitra ity. Ity rara ity izay vokatry ny tsy fandehanany sehatry ny arenakibon'ny tany eto Madagasikara araka ny tokony ho izy. Tsy misy ny mangarary amin'ny fanomezana permis minier, zary lasa manœuvre dilatoire sy fanaovana omeko tsomeko amin'ireo nangataka fahazon-dalana no ataon'ireo tompom-pahefana ka zary lasa namanamana izay manome vola sy mahatolotolotra no mahazo ny fahazon-dalana ka izao azo lazaina fa sendra nay azy izao. Iazakazaka ny fivoaran'ny tirara ity ary mety ampitsambadika ny toedra ara-pirenena eto Madagasikara aorian'ny fitoam-pitsarana afaka 27 rio. Ny Britanika izay andalina hatramin'ny farany tirara ity ary mety isy hampamoaka sy anaran'olona maro ivoaka tamin'ireo indray tsikombakombana mivantana na ankolaka tamin'ny tirara ity. Ivoaka ny hoe iza no naniraka sy nanao ny fifanarahana tanambadika izay inona fa olona ambony eto Madagasikara avokoa, olom-boafidy sy olom-boatendry. Ny lahatsoratra navoaka ny Afrika Intelligence farany teo moa izay nilaza va efatrandro taorian'ny fitazomana ny Romivos sy Philippe Tubeto tany Londra namoaka fanambarana ny fiadidianan'ny Repoblika ary nilaza fa tsy mahafantatra ny antondian'ny Romivos tany Londra. Nazava nefa ny antota taratasy teo ampelantanan'ny orinasa fa nalefa tany Londra i Romivos Andrianarsoa amarana ny fifampiresahany eo amin'ny orinasa mpitandraka sy Madagasikara araka ity lahatsoratra ny Afrika Intelligence ny volana Desambra teo ity. Taona maro tany aloha no efa nirosoana ny fifanankalozana. Efa nisy ny fionana ny 7 septambra, ny 17 novambra 2022, nisy ihany koa ny 20 oktobra 2022. Nitoy-hatrany izany fifanankalozana teo amin'ny rotota izany hoy ny gazety Afrika Intelligence nitota amin'ny 17 febroary 2022.
voalaza tao anatin'ity latsoratra ity fa ny ministry ny arena kibony tany Olivier Kotomalala sy ny tale jeneraly ny faditseranana Lankana Zavana Ernest no solotena ny ministry ny fitantanam-bola ny raha ny Andra Joelina anoho ny fifanankalozan-kevitra. Voalaza mazava ao anatin'io latsoratra nivoaka io ihany koa fa volana vitsy taty aoriana ny volana aogositra no nanapa-kevitra i Andra Joelina ka nandefa ny Romivos tany Londres amarana tanteraka ny fifanarahana. I Romivos izay notendrena talen'ny kabinetra ny fiadinan'ny Republika ny volana martsa 2024 ka ity farany no io nanohy ny fifandresen-dahatra io hoy ny latsoratra ny Africa Intelligence. Mazava ny voalaza n'ity latsoratra ity fa iraka manokana anoho ny adefitra sy ny fifanankalozany Romivos. Afampanaraka izany ny rarahan'ny Londres ny talata ho avy zao ampindra ao tota taratasy sy pirofany ampelantanana ny mpitsara manao famitorana sy tompon'andraikitra mandray an-tanana ity raharaha ity. Ifantoka ny Londres ny vohitra Angleterre araka izany ny sain'ny mpanara-baovao amin'ny talata ho avy zao ahitana ny marina amin'ity raharaha manome endrika ratsy ny Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ity. Miandry ny gasy, miandry am-pitoniana ny valan'ny fitsarana noho izany tsy eto amintsika ka ahina isanao lavatanana. Tsy eto amintsika fa any Angleterre izay firenena tsy mandefitra amina raharaha kolikoly. Miatra ny lalàna ho an'ireo izay mizaka zom-pirenena hafa ho an'ny kandida ho filoham-pirenena ao a Senegal. Entitra amin'ny fanaraha-maso izany ny rafi-pitsarana any an-toerany. Vokany garde à vue ny kandida Rosa Wardini tao aorian'ny fanadihadiana izay natao azy noho ny famitana tamin'ny antota taratasy nataony. Araka izany, miatra amin'ny rehetra ny lalàna any a Senegal amin'izao fifidianana filoham-pirenena izao. Ny andindin'izay ary. Natao garde à vue ny kandida ho filoham-pirenena Rosa Wardini ao a Senegal. Antony, mizaka zom-pirenena frantsay ity kandida ho filoham-pirenena ity na efa nanao fianinana azy. Niroso tamin'ny fampiarana ny lalàna izay milaza fa tsy maintsy mizaka zom-pirenena sénégalais izay kandida ho filoham-pirenena ny division des investigations criminelles na ny DIC. Natao garde à vue vokatra izany ny kandida Rosa Wardini araka ity rafitra mpanadiady ity nandanga i Rosa Wardini tamin'ny filazana fa efa tsy mizaka zom-pirenena frantsay intsony. Rehefa nohamarin'ny DIC teo anivon'ny consulat de France mbola mizaka io zom-pirenena frantsay io ity kandida ity ny iray febroary teo. Nandangy, namitaka ary nisy loko taratasy mpanjakana nentina nilazana fa efa tsy mizaka zom-pirenena frantsay intsony i Rosa Wardini. Vokatra io napiatra ny lalàna ny DIC ka nataony garde à vue ity kandida ho filoham-pirenena ity. Araka izany, izay voasoratra dia voasoratra ary miatra amin'ny rehetra ny lalàna any Senegal amin'izao fifidianana filoham-pirenena izao. Tsy mianona fotsiny amin'ny taratasy atolotra azy ireo ny fitsarana sy ny mpanao famitorana senegalais fa manamarina amin'ny fomba rehetra isian'ny tany tandalana sy anana fifidianana madio. Aiza ho aiza amin'izany eto Madagasikara. Tranga tahaka izany no niseto eto Madagasikara volana maro ary nanakoako maneran-tany nanomboka ny volana Jona 2024. Nizaka zom-pirenena frantsay Andra Rajoelina nanomboka ny taona 2024 naturalisé saingy nodina tsy hita ary nohitsakitsana ny lalam-panondrinana malagasy sy ny code de la nationalité malagasy ao amin'ny 240. Ny tazapotsiny ary ny ekipa manoloana izany nefa ny fitsarana avy momba ny lalam-panondrinana malagasy ka nanaiky ny firotsahako vidiana fa ihany koa ny iray tsy kombakomba ka io mbola nametraka azy ho filoha io. Ny teto amintsika sady efa kandida tsy mizaka zom-pirenena malagasy fa ihany koa nanao alabato tamin'ny endriny maro samihafa. Ny any Senegal miatra ny lalàna ho an'ireo kandida minimandika izay voalazan'ny lalàna. Araka izany, fitaratra ho an'i Madagasikara ny tranga izay niseho any Senegal amin'izao fotoana amin'ny resaka fampiarana ny lalàna. Ny filoham-pirenena any an-toerana izay efa nanambara tamin'ny fomba ofisialy fa miemitra ny fifidianana noho ny fepetra tsy feno isian'ny fifidianana madio. Ity filoham-pirenasa ity izay efa naneho ihany koa fa tsy ho isan'ny kandida amin'ity fifidianana ity. Tsy mahagaga raha mandroso ny firenena afrikanina maro noho ny fampiarana ny tany tandalana ary tsy mitsahatra miemitra i Madagasikara noho ny tsy fisarahany rafi-pitsarana sy ny fahefanam-panatanteraka. Madagasikara izay mbola lavitra raha resaka fifidianana madio sy tany tandalana fa ny fitiavan-tseza no mibaiko ny mpitondra. Tsy misy ny politika amingorona ny kolokolo eto Madagasikara ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana. Raha ny PGE na ny politika ankapobeny ny fanjakana no fakafakana ho ny faneho-kevitra ireo mpanao politika sarotra ny anafoanana ny kolikoly. Raha toka mbola mialokaloka ao ambadika ireo rafi-pitsarana sy andrim-panjakana isan-tokony. Ireo tomponantoka amin'ireny raharaha na voasaringotra olo-panjakana ambony ireny raha ny fanazavana hatrany. Fanadihadiana mikasika izay ary ny Christian Dimby.
taratry ny tsy fahaiza mitantana sy ny gaboraraka eto amin'ny firenena ny fiemora Madagasikara amin'ny adiny kolokolo hoy ny fanikevitra ireo mpanao politika. Tsy magaga hoy izy ireo raha firenena fa 570 amin'ireo firenena 20 miady amin'ny kolokolo isika araka ny IPC 3.4 na ny indice de perception de la corruption farany teo. Sarotra ny adina amin'ny kolikoly raha toka mbola ireo mpitondra fanjakana mihitsy no lohalarina amin'izany hoy ny filohan'ny antoko-kitana. Ahoana moa no hofonan'ny kolikoly le mpitondra fanjakana mihitsy ny manao kolikoly. Kolikoly amin'ny fanadinana, kolikoly amin'ny rehetrarehetra. Izay ene izy io kolikoly amin'ny volam-panjakana. Bazerevonareo volamena agnatin'ny coffre. Ny prémisse amin'izao ny manao intérimaire, bongolambiny agnatiny. Aizany misy an'izany. Ny varta ny mahazanga administrateur civil ao ny préfet, ino ny asan'ny préfet dia mijery ny sahasimba ny vary io de namoaka izy hoe avoay tao fa so simba ao fona io mazary potikao. Zay ny satria izy ny solotenan'ny gouvernement. Fa nahoana ny député tafiditra amin'io? Nahoana ny député Samborina? Fa ny préfet any Samborina dia ny directeur régional ny commerce ny Samborina. Zany dia efa sy mety rehefa zay nanao signature tao tokony Samborina daholo. Manjakatrany tsy matomanonto eto amintsika eo amin'izay fanaovana kolikoly avo lenta izay hoy ny teo anivon'ny fikambanana mamita na ny malagasy miaro ny tanindrazana ireo rafitra natao hiady amin'ny kolikoly izay efa miamarefatrany raha ny fanazavana. Ny mpanao kolikoly dia mbola eo amin'ny toeran'io aby. Zay aloha zava-dehibe zao. Zany hoe raha sisy fanovandrafitra mihitsy zany tsy ady amin'ny kolikoly eto ny fanjakana dia mbola zao ihany zavatra mitranga ary mbola mety hemitra lavitra ny ohatra amin'ity taona ity. Amin'ity mandamanaraka zay satria ny antony dia ireo olona rehetra nanao kolikoly niaraka tamin'ny fanjakana tanatin'ny 5 taona dia tsisy zavatra ny kasihana azy na kely azo afamaina fotsiny ary lasa tsy maty manota dia raha sikilezany zavatra nitranga skandalina marobe nitranga tao firana reny ohatra fotsiny hoe reny resakana volamena lasa bolongam-by reny resaka kolikoly marobe mikasika ny resaka ina moa reny resaka na volamena reny zavatra grave be reny hoe misy olona afamaina fotsiny manao zavatra dia afamaina fotsiny dia reny zany no mitarika ny olona hanao kolikoly reny zavatra ohatran'ireny zany ka ny afaran'le zavatra zany raha sy misy madio loha io fanjakany misy ny miaratra zay satria ino toeraka ny kolikoly teraka fahatran'ny olona tsy milamina ny tany. Ny emitratrany Madagasikara teo amin'izay ady amin'ny kolikoly izay raha ny fanadihadiana nataon'ny transparency internationale tamin'ny alalan'ny IPC na ny indice de perception de la corruption tao anatin'izay taona maro izay. Raha tsy ahivina teo amin'ny laharana fa 20% tamin'ireo firenena 770 i Madagasikara teo amin'izay ady amin'ny kolikoly izay ny taona 2012 izay nanana ny noty 2.30 amin'ny 100 araka ny IPC 2012. Folo taona aoriana ny hemitra ho laharana fa 570 amin'ireo firenena misy 20% indray i Madagasikara izay nahazo ny noty 5% araka ny IPC 3.4 izany hoe nosongonan'ireo firenena mahery ny 7 isa. Profo azo anambarana izany fa tsy manana paikady mazava sy finiavana hamongotra ny kolikoly eto amin'ny firenena ireo mpitondra fanjakana raha ny faneho-kevitra ireo mpanao politika hatrany. Raha fomba vaoafa kosa indray dia mirongatra sy mahazo voana any amin'ny nosy Comores sy Mozambique ny aretina kolera amin'izao fotoana izao araka ny fampitana antsohatry ny ministeran'ny fitsinjaram-pahefana sy ny fananantany any amin'ny faritra Boeny Omaly voaterina ampiato ny fitaterana an-dranomasina sy fitaterana anabakabaka mampitohy an'io faritan'ireo araka izany ny fanjakana isorohana ny fianaky ny aretina eto Madagasikara. Fanadidina. Nampiato vonjy-maika ny fitaterana an-dranomasina sy ny fitaterana anabaka miditra sy mivezivezy ao amin'ny faritany Mahajanga ny ministeran'ny fitsinjaram-pahefana sy ny fananantany any amin'ny faritra Boeny raha ny fampitana atsoratra izay navoaka ny Omaly. Antony mahatonga izany ny firongatry ny valanaretina kolera any Comores sy Mozambique raha ity fampitana atsoratra ity hatrany.
napetraka araka izany ny fepitoam-piboana mandritra ny 12 andro ho an'ireo samy mpitondra entana avy any Komoro. Nahato ihany koa ny sidina avy any amin'ny nosy Mayotte ary napetraka ny fametrahana ranom-panafody HTH ho an'ireo entana izay efa tonga eto an-toerany. Fa miroborobo ny fambolena alga ao a Sainte-Marie amin'izao fotoana mitombo ny vokatra. Ho ny mpamboly 5 very anjavona ny ezaka noho ireo vokatra tsy misy mpividy. Ny vokatra alga izay miondrana amin'ny akabeny ka simba avokoa. Vantany tsy misy mpividy ara-potoana. Ivry Sara. Mahery ny 500 ny tokantrano mivelona amin'ny fambolena alga na lomotra ao Sainte-Marie amin'izao fotoana izao. Tsy nitsaha ny tombo ny vokatra taorian'ny fafehezan'izy ireo ny teknika sy ny fahaiza-manao amin'ny fambolena. Tsy misy mandray akila ny vokatra amin'izao fotoana noho ny antony maro ka very anjavo ny ezaka ny mpisehatra. Misy vondron'olona mpamboly alga zany ao anatin'ny fitarainana misy atsika amin'ny teny izao satria maro ny vokatra nefa noho ny aratsy ny tetroandro zany dia tsy araky ny société misy zany ny vidiny vokatra rehetra ka very maina zany ny herintsandro ny mamboly alga any aminay ka manentana zany zaho mba hisokatra bebe kokoa zany misy ny orinasa moa efa manomboka mangataka koa zany zao hividy fa fanentanana fotsiny zany hoe mba tokony hagnano autorisation d'achat zany ny société izay kirakirany resaka alga zany zay tokony andeha any Sainte-Marie anampy tosoka ireo société telo zay any toerana betsaka ny vokatra ary simba fotsiny zany raha voatapitra mihoatra ny 45 jours zany ny alga anaty ranomasina dia indrindrandrindra koa tonga zany aratsy ny toetrandro etindrika fotsiny zany simba fotsiny zany le vokatra. Miondrana ny vokatra alga avy eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Isika no miantoka ny ohatra faingo 5 isan-jato ny vokatra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ankoatra ny fanatsarana ny fambolena avy amin'ireo mpisehatra. Mitakezaka goavana avy amin'ireo orinasa mpandray ny vokatra ihany koa ny fampiroboroboana ny seha-piariana. Ary misy koa eto za dia tiako manamarina fa misy anisan'ny société any Sainte-Marie zany ny sitraka ny fanampiana avy tamin'ny pika. Rahantsika mafantatra fa matoa izy ny sitraka dia ara-dalàna zany dosieny. Nefa kosa ny zavatra ataon'ny sasany tsy ny rehetrarehetra misy roa zareo ny sitraka anazy ao le voan'ny sitraka taty afara zany tokony ezaka bebe koa anao le installation ny fanahazana an'le alga zany mba ahafahany mandray ireo vokatra ny mpamboly reo. Ny alga misy zany destiné ao exportena tsy hohanina akory fa ho anaovana akora zany. Akora entina anaovana raha vao maina zany reny alga reny dia exportena zany ny fahafantarako azy zany entina namboarana ohatra ny gélatine sy eo amin'ny fanamboarana dentifrice reny miasa tanteraka amin'ireny zany reto alga reto. Manana ny herijika ahafahana mampivelatra ny seha-piariana alga Madagasikara. Toerana maro no azo anaovana tsara ny fambolena. Santionana ny faritra atsimo andrefana tsy menabe. Ny ao nosy be ary ny ilany avaratra Tsinanana miainga ho Antsiranana hatrany Sainte-Marie. Azo ivelomana tsara ny fambolena alga. Saingy vitsy ny mpisehatra noho ireo olana maro. Mpamboly mifantoka 100 isan-jato amin'ny seha-piariana izay mahazo ray hatramin'ny 10 tapitrisa ariary isam-bolana. Dia izay koa mamana ny tapany voalohany fampahalalam-baovao mamifotonanao. Aoriana dokam-barotra fohy. Gratuite. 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 Mais qu'est-ce qui est gratuit? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 31 janvier 2024. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Go, à la fibre Family, ou à la fibre Home, ou à la fibre Home Plus. Mira et ses collectes Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 99 000 RTTC par mois. Université PEF. Parcours études et formations. Département formation en ligne. Étudiez en toute liberté où que vous soyez. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne pour décrocher des diplômes habilités par l'État, licence et master. Regroupement en ligne avec interaction. Cursus adapté à la situation des travailleurs en quête de promotion professionnelle ou de reclassement au niveau de la fonction publique. Équipe pédagogique dynamique pour assurer les mentions de votre choix. Informatique. Option administration réseau, génie logiciel
logiciels et bases de données, management et administration des affaires, options, finance et comptabilité, entrepreneuriat, droit, diplomatie et relations internationales, options, droit public, droit privé, diplomatie et relations internationales. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne, Université PEF, l'excellence à portée de main. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Tavavegny indray atao amin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao mamerina ny araba tomboka lasy tomboko vavy ano izy atsika izany avetrana dia ny fomban-drazana any tsy mihety ny famonoana omby dia anisan'ny fomban-drazana tsy maintsy ataony foko tsy mihety na ankafaliana na ankaratsiana na ihany koa mialohan'ny fangatahana izay atao isany ohatra ny fanaovana ny joro amin'ny zavatra ataon'ny fianakaviana ka misy ny atao hoe soronsorony tahaka ny natao tany mazava be fandrina avaratra. Yanja Robert no mitatitra antsika ny andindinizay. Anisan'ny foko iray manana ny fomban-drazana mampiavaka azy ny foko tsy mihety. Hoentiko aty amin'ny tanàna kely iray antsoina hoe Mazava, ao anatin'ny commune ambanivohitry Ambodimotso, distrikan'ny Befandriana-Avaratra, ao amin'ny faritra Sofia ianao ao anatin'ity fanadihadiana ity. Ny foko tsy mihety taranaka maro malandy no nanao lanonana teto fampilazana na koa hoe fangatahana joro ho fampilazana amin'ireo razambe amin'ny fisian'ny fianakaviana nanarabady ka nalevina ty amin'ny tanindrazany vadiny ka ny mpitanjiny na ny ray aman-dreny lehibe indrindra ao an-tanàna no manao izany. Gambavy tsy lera vory, be vosabe mbitoby kany. Niany to mga meu anjarany rega be. To yenderana rega be ye. Aninsinisi na ranara. Mbola ampianarany. Anura kony olo mesaratash. Ubtsika mermalande ka. Ani bundi diabo tsisya ka. Ke mangosu na wom to je heke. Mandia sara be ye, mga sapu ka. Tony Garanara Gabia. Vita ny joro fangatahana miosoko ny vehivavy na miantsa ny lehilahy kosa mizara ny toka sady mamono ny omby vita joro aorian'izay ny fikarakarana ny sorontsorono. Inona moa no atao hoe sorontsorono? Ny sorontsorono karazana fanomezana voninahitry ny aka ny anjaran'zareo rehefa mody razana aka. Zany hoe alaigny zany ny hatiny, angalaigny zany vodihenany, angalaigny zany tongany, angalaigny zany tritiny, angalaigny zany bokony. Regny zany atoko ary tsy takofagny volagna asiagna azy, tsy atasira. Tahaka izany koa ny vary. Ny anjaran'ny vary koa tsy takofagna mahandro azy, tsy alagna rano ny mahandro azy. Rehefa masaka zany zigny, alaigny zany ny vary, alaigny zany koa le ro igny. Le ro natateo atao eo miloko ambato aky. Izy zany jiroagna atolotro zareka igny zany anjaran'ny zareka. Rehefa vita zany igny atasira amizay igny hoan'ny leha ny velo. Raha magnano zany hoe karazana anjaran'ny zareo azy igny le tegna sorontsorono. Ny fomba anaovagna azy kila izy koa fa misy omby jiroagna na mirasariagna na filazagna isehoan'izany sorontsorono zany. Zany fomba fampiasagna le sorontsorono. Mamono homby moa ny fianakaviagna misy ao. Ary tahaka izany koa ny mpahandro, ny fianakaviagna misy ao amin'ny fianakaviagna ny mahandro, zay ny tegna marigny. Ny fomba fanaovagna azy indrindra eto amin'ny place misy antsika zany latsinainy zoma. Zany tegna fanaovantsika azy. Amin'ny toerana hafa ndraiky misy asabotsy arakaraka zany fa sambo amin'ny hinazy zany fa ny amintsika eto latsinainy zoma. Raha ohatra ka tsy vitany ihany izy io, ny andro latsinainy zany atsika. Tsy lavitry ny fasana araka izany no anaovana ny sorontsorono ho fanomezam-boninahitra ireo razambe raha ny fanazavana. Akana ny ampahan'ny hena tsy sasana ary andrahoana avy hatrany tsy asiana sira ary tsy saromana ihany koa ny vilany. Ny sorontsorono avy eo no atao eo ambony vato omena ny razana. Azo asiana sira avy eo ny ambiny hena izay nandrahoana tsy masaka tsara, toy ireo vary nandrahoana natao mantamanta ka ifampizarana ifandrombahana hoanina eny an-toerana akaiky ny fasana ihany. Vita izay, miroso amin'ny raharaha rehetra eny amin'ny fasana,
manao ny fangatana isan-karazany ihany koa ny fianakaviana. Etsy andaniny ny ampahany ena lehibe hoentina amin'ny sarety any an-tanàna, sasana tsara, andrahoina ary fampizarana ho nofokena amin'ny tapiavanana ho an'ny mpiray monina rehetra any an-tanàna. Ny sorontsorono araka izany dia fanomezam-boninahitra ny razambe amin'ny fangatana izay ataony ny fianakaviana. Any Mahajanga atrany dia nitondra fanazavana mikasika ilay raharaha ady tany tao manam-patanana kariera ireo solotena ny volokon'olona nambaran'izy ireo fa fandaminana isoroana ny ditsadisa mikasika io raharaha ady tany efa 10 taona ny maro io ao manam-patanana kariera Ambondromamy ny avy amin'ny taranaka Matianazy araka izao fanadihadiana manaraka izao. Nitondra fanazavana mikasika ny antom-pisiny ny disadisa ao manam-patanana kariera Ambondromamy ny solotena n'ireo fokon'olona izay tsy mankasitraka velively ny ibodon'olo tokana io tany amina hektara maro ao an-toerana io. Tsy misy resaka foko fa ny mangarahara ny tokony olazaina raha ny nambaran'ireto taranaky mahita anazy Vaovao ireto. Manoloana ny disadisa tany ao Ambondromamy manam-patanana dia hanao valiteny izay teny nataon'ny adversaire miady aminay amin'ny tany io mahakasika resaka foko. Zahay re tompoko dia miangavy aza ampidirana resaka foko ny ady tany satria ny nahatongavanay tagna dia tonga handamina ny ankilany sy ny andaniny. Mahafikambanana anay dia mpandamina ary mijery ny zavatra misy egny fotony. Koa rehefa nidina teny fotony zahay mahakasika ny ady tany io dia nantsoina hatramin'ny ben'ny tanàna sy ny sefotany mba hanatrika ny fivoriana izay natao nefa tsisy tonga ireo olona ireo. Mbola nisy koa ny fivoriana niaraka amin'ny chef district ny Ambato. Tonga tao koa io tamin'ny 27 décembre 2023. Mbola tsy tonga ihany ireo olona ireo sy ny ben'ny tanàna sy ny sefotany. Koa eto zahay dia miangavy amin'ny findram-panjakana indrindra fa hametraka ny fahendrian'ny mpitsara eto Mahajanga satria ny mpitsara dia tompoteny farany ka izao raha izao dia fa agny amin'ny fitsarana kanefa izahay dia tsy mety amin'izay ady foko zay ny fikambanana satria raha ihany ny malagasy fa ny marina no tadiavintsika tokony haravona ny problema mba hisian'izay filaminam-bahoaka ao Ambondromamy izay ary marihy koa fa ireo tany iadina io ane samby tany hafa hafa ny tany mitondra ny titre borné, hafa ny tany mitondra karatany ary misy elanelana io toerana ireo ka io didy pitsarana lazainy olona reo hoe andresian'io dia didy pitsarana navoaka amin'io tany titre borné io dia hoe heverindreo hoe rebareba tany ireo tany manana karatany io. Aia koa isy rebareba ny titre borné raha ohatra tena andreo le tany na ninona ary tsy natao borna tamin'izay taloha zay fa naninona ny andreo natao borna dia naninona ny anankiray ty tsy natao borna raha tena ny anazy le tany. Koa eto zahay dia magnamafy an'izy raha zay efa nandalo tamin'ny domaine stopo zahay nagnadiady nanontany hoe inona ny zava-misy tena mifanindry ve sa mifanitsaka ve sa misy litizy ve le tany sa manakory nanazavany tao amin'ny tompona andraikitsy mahakasika ny fananan-tany fa tany sy toko isy litizy tany sy toko ifanindry fa samy mahaleo tegna ny karatany sy ny titre borné. Koa noho izany dia miangavy ny fitsarana zahay mba hametraka zay fahamarinana zay ary hapetranay aminareo ny famoahana zay didy faran'izay malaky mba hisorohatsika izao disadisa ady tany zao ao Ambondromamy manam-patanana io. Samy miziriziry amin'ny heviny amin'ny taratasy izay eo am-pelantanany ny rotonta raha ho an'ireto taranaky mahita anazy Vaovao ireto dia efa nahazahoan'izy ireo karatany ny taniny saingy tsy ankasitrany ireto ankilany izany ka tokony hojerena akaiky ny momba ity raha ity izay anaovany ireto farany antsoavo hatrany isoroana amin'ny mety ho voka-dratsy ny disadisa izay teraky nyity raha ao manam-patanana kariera Ambondromamy ity. Ya, nanatanteraka fambolikazo teny Antsamy Foza Avaradrano fomaly ny fikambanana Tileto Madagasikara anatin'ny fanamariana ny fahazatoana ny orinan'ny fikambanana tanjona amin'izany ny andrakofana araindray any Madagasikara fa ihany koa hanamafisana ny ady amin'ny fiovan'ny toetrandro riany fanazavana. Christian Zimby.
Nitetika asa sy ny lamina manodidina ny fambolekazo izay ataon'ireo ministera sy ireo ratsa mangaika isan-tsokajiny saingy olana hatrany ny tsy fahampiany fanaramaso sy ny fikojakojana ireo zanakazo novolena raha ny jery todika atao anatin'izay taona maro izay. Ilaina araka izany ny fanaramaso ny fotony sy ny fanamafisana ny fikojakojana ireo zanakazo hoy ny teo anivon'ny fikambanana ty leto Madagasikara. Tena ao anatin'ny fiainanay mihitsy zany hoe mikarakara sy mikojakoja ny tontolo iainana. Ary raha mahita nareo rehefa mandeha milasy izahay dia tena tsy ataonay mihitsy manapaka hazo. Ary isa-taona izahay ny fohy be pikambanana izay ao anatin'ny faritany Analamanga Atsimo mamboly hazo foana. Dia ireo ankizy beazina ireo dia ampianarina ikojakojan'izany. Izany hoe ao aorian'ny fambolekazo dia misy ny suivi izay tokony ho atao ihany koa mba hijerena hoe velona araka ny tokony ho izy ve ilay hazo nambolena. Maro be ny vokany. Tsy fahampiany rano zao hoe raha antsika mahalala ny fahaloton'ny tontolo iainana. Fa rehefa feno hazo dia madio ny rivotra iainana dia misy rano dia tsy mijaly itsika. Izany hoe tena ho an'ny fiarahamonina mihitsy izao asa firotsahana ataonay izao fa tsy ho an'ny tenana ihany. Ary indrindra azadiny fa ny ministera misy hoe holovain-jafy, izany hoe ny taranaka any apara rehetrarehetra zany hisitsaka ny fambolekazo izay ataontsika. Nisy omaly ny hetsika fambolekazo izay nataon'ny fikambanana ty leto Madagasikara teny amin'ny trambitsika Antsamo Marifoza Avaradrano. Zanakazo mahery ny 9,000 fototra no novolena tamin'izany. Hetsika izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fahazado taonan'ity leto Madagasikara. Ho amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia kandida maro no nitsipaka ny fanapa-kevitry ny filoha Senegalais Macky Sall omaly ny amin'ny anemorana ny fifidianana filoham-pirenena any Senegal izay tokony ho totosaina ny 25 Fevroary ho avy izao. Nilaza ny anao fampielezan-kevitra manomboka androany ireo kandida ireo ary tory ity fanapa-kevitra ity ihany koa fanadidina eo amin'ny sariny France 24. Mizarazara ny hevitra ireo mpanao politika Senegalais amin'izao fotoana manoloana ilay fanambarana tampoka nataon'ny filoha Macky Sall omaly mahakasika ny hanemorana ny fifidianana filoham-pirenena any an-toetrany. Kandida maro no manohitra ity fanapa-kevitra ity ary nilaza ny hanao fampelezan-kevitra izay efa tokony hisokatra tamin'ny fomba ofisialy omaly. Nilaza ny hitondra ity fanapa-kevitry ny filoha Senegalais ity eny anivo ny fitsarana ihany koa ireo kandida sasany ho amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Mifanohitra amin'izay, nankasitraka ity fanemorana ity ny avy amin'ny PDS na ny Parti Démocratique Sénégalais izay efa nangataka ny hanemorana ity fifidianana ity ahafahan'ny kandida no mandray anjara amin'ny fifidianana. Ankilany, nanamafy kosa ny tsy andraisany anjara amin'ny fifidianana intsony ny filoha Macky Sall na eo aza ity fanapa-kevitra ity. Dia izay koa mamana ny fampalalam-baovao eto amin'ny Kolo TV ho amin'ity alina ity isaoraka ianao. Nanaraka izany hatramin'ny farany ny ekipan'ny fampalalam-baovao kosa dia mbola manome fotoananao ho amin'ny rapitso indray. Veloma tompoko. Université PEF, parcours études et formations, département formation en ligne, étudiants. Université PEF, nanotra ho anao teo ny fampalalam-baovao. Université PEF, l'excellence à portée de main. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.